Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Logité. Mano ny fidiram-pianatra miaraka amin'ny stylo Flair, Pitch sy Jetline. Flair, stylo pour tous. Manolotra anao ny Logité. Monto plus, Monto plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Manolotra anao ny Logité. Choupi, plaisir et sourire à partager. Manolotra anao ny Logité. Tena manadio be mihitsy. Manara ny Logité miaraka amin'ny extra propre. Tompiny fahadiovana. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Paperline, le choix de votre succès. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoka ary tonga soa tao anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-bavao amin'izao takarivany alatsinainy fahafolon'ny volana septambra izao reto ny lohateny. Niona ny barain'i Madagasikara sy ny leona ny Teranga Senegalais omaly ronoro ny isan'ny sarana ny alohan'ny kosa dia nisy ny fikorontanana tamin'ny vavahady hiditra eo amin'ny kianja ben'ny Mahamasina ary nahafatesana olona roa ary naharatrana olona 27. Manohana tranan'ny Madagasikara ny vondrona iraisam-pirenena voaporofo izany nandritry ny fandalovan'ireo solitena ny vondrona iraisam-pirenena maro toeto amintsika. Maikila forehitra avokoa ny fiara sy ny moto teny amina fiantsonana iray teny Ambohipo. Ivoaka ny alarobia izao etsy amin'ny plaza Ampefiloha ny horonan-tsary fanadihadiana iarana amin'ny Pape François, un homme de parole. Any ivelany nankalaza ny fafitopolo taona na Repoblika Etim-bahoaka Demokratika azy Korea Avaratra omaly. Miaraba tompoko lasy tompoko vavy tonga soa ato anatin'ny Logité amin'izao alina izao ary manasanao ampanajana ihany koa hiaraka aminay hatramin'ny farany. Iaraka amin'ny Gotlibsika ao anatin'ny zanampandarana masolavitra mivadika ijery ihany koa ny zanampandarana ID Sport izay andalianantsika misy kokoa ny fiaonan'ny Barean'i Madagasikara sy ny Lion'ny Teranga aty Sénégal izy ny hoianao ary ny insolite zao aloha dia ijery aminao ny la une sy ny actu ny tena koa sy Rina Andriamalala. Paperline, le choix de votre succès. Au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Taranja baolina kitra mbola voatana ny Barean'i Madagasikara ady sahala ronoro indray omaly tolakandro tetsy amin'ny kianja ben'ny Mahamasina ireo Lion'ny Teranga Senegalais. Lalao anatin'ny andro faharoa ny fifanitsanana isam-bondrona amin'ny fiatrehana ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Afrika na ny CAN 2019 izay atao any Cameroun. Notarihana foana isika kanefa nahavitana ny enzika ireo mondialista farany teo. Samy manana isa 4 izany ny Bare sy ny Lion'ny Teranga saingy manatombo amin'ny elanerana baolina tafiditra izy ireo. Mitana ny laharana fahatelo ao amin'ny vondrona misy antsika kosa i Guinée Équatoriale izay nandresy ray no ohatra ny Soudan. I Guinée Équatoriale indray no ifandonan'ny Bare manaraka ka ny alarobia 10 oktobra ny lalao mandroso any Malabo ary ny alahady 14 oktobra ny lalao miverina eto Madagasikara ny andindin'ireo dia ho arahinao ao anatin'ny ID Sport ao anatin'ny tapany faharoa ny Logité. Fa nitranganina fifanosena niteraka hafaty olona sy faharatrana ihany koa ny teny Mahamasina. Ray no maty ary 27 ny olona naratra nandalo teny amin'ny hôpitaly Agiara omaly favoazana any amin'ny loha sy ny tratra no tena nahazo ny akamaroan'ireo olona tamin'izany. Raha ny fitantaran'ireo nanatry maso dia tsy fahampian'ny fandaminana no antony niteraka ny loza.
Niafara tamin'ny famoizanain'olona iray sy faratrana 7 ny fidirana ijery ny baolina ny aonan'ny Bareny Madagasikara sy ny liona ny Teranga Senegalais omaly tetsy amin'ny kianjabe ny Mahamasina. Raha ny fanazavana avy amin'ireo mpijery teny an-toerana dia ny tsy fahampian'ny fandrindrana ny filaminana no antony nahatonga ny faratran'olona maro. Nisy tamin'ireo olona efa nahazo tapakila mantsy no tsy nampidirin'ireo mpiamina ka voatery nampiasa hery ireo mpakafy ny baolina. Efa nanomboka amin'izay ilay hira-pirenena iny zay vao nisy hoe mibanaka hono ilay vavahady tany amin'ny côté gauche côté droite dia niala amin'izay ny polisy avy eo satria fanesika be ilay olona teo be dia be zany ny olona mbola tsy tafiditra tany anatiny tany ivelany tany dia mifanoosinosika be tao zareo dia izay ny tonga an'ilay nisy olona von'olona angamba tsy dia tonga dia dia nody izay. Be le olona nanana be nefa tsy tafiditra. Ny hôpitaly Gera avy hatrany nandray ny naratra tamin'ny fotoana iny hatramin'ny androany tamin'ireo 7 no raisina omaly mbola misy 20 manaraka fitsaboana akaiky ao an-toerana. Efa misy fivoarana kosa ny fahasalaman'ireo naratra mafy. Zany mbola be karakarana mihitsy ny teknisiana zany médecin mikarakara azy rehetrarehetra eo fa eo anao efa andalam-pivoarana zany ny fahasalamana zareo. Maty aloha zany hatreto dia mbola raha ihany aloha. Betsaka mantsy ny feo mandeha any hoe misy maromaro maty ohatr'izay fa hatreto aloha zany tonga tamin'ny hôpitaly dia raha ihany maty. Fa voazan'ny loha sy ny tratra no mbola hitazomina ireo 20 naratra eny anivon'ny hôpitaly Gera ny fanazavana. Fa tao anatin'io ary ho tosetrin'io ihany koa dia vao nareny fahavoazana teny amin'ny kianjaben'ny Mahamasina dia avy hatrany dia tonga nampahery teny amin'ny hôpitaly ny mpikamban'ny gouvernemanta vitsivitsy izay notarihan'ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao tapaka tamin'izany ary fa ho raisin'ny fanjakana manontolo ny fitsaboana ireo naratra rehetra. Tsy nitaza-potsiny ny zava-nitranga ny fitondram-panjakana fa avy hatrany dia nitoditody tetỳ an-toerana nitondra ny voatsirambon'ny tanana ho an'ny namoniain sy ireo naratra. Tapaka tamin'izany fa ho etohin'ny fanjakana iray manontolo ny fitsaboana ireo naratra nandritry ny fotoana iny. Tena tsy ampozina tokoa satria isika no fanentana mihitsy manohana ny ekipa-pirenentsika dia ny Baria eo amin'ny Senegal. Tsy nampozina ilay izy satria betaben'olona. Tsy maintsy manarina an'izany tsika amin'ny fotoana izay mapety an'izany tsy fanomezantsiny akory n'androany fa dia tonga eto tsika mianakavy aty amin'ny hôpitaly ankahery an'ireo havatsika izay tratran'izay manahiran'izay misy maratra efa voaray eto amin'ny hôpitaly izy ireo ary efa ny teny minisitra tokony andraikitra fa dia ho raisin'ny fanjakana daholo ny fitsaboanan'ireo maratra. Nanambara ihany koa ny filoham-panjakana nandritry ny fitsidiany teto amin'ny Gera fa hisy ny fepetrapetraka mba tsy iverenan'ny toy izao isaky ny misy hetsika goavana. Fa miatrika an'izany no isitsika fa zany dia hoentintsika eo amin'ny fikarakarana satria ny toy izao tokoa dia tsy maintsy misy ny toko ny capacité d'anticipation na organisation avatra zay atao satria betabe le olona fa tsy androantsika ny an'izany fa tsy maintsy jirena kosa rehefa zany mba tsy iverenan'ny tsony. Marina fa ankoatra ny filoham-panjakana dia maro koa ireo kandida ho filoham-pirenena no tonga tetỳ an-toerana. Taorian'ny sy ny loza kosa dia niverina tamin'ny laona ny filaminana tetỳ Mahamasina ary maro ireo olona tsy tafiditra ka voatery nijery tetỳ ivelan'ny kianja. Fa vaovao politika kosa indray ela ny ela teo amin'ny tantaran'ny Madagasikara hipetraka eo amin'ny tantaram-pirenena ny fanajana ny lalàna Tankitspo izay nasehon'ny filoha Rajaonarimampianina. Tsy tahaka ny fahita aty amin'ny tany afrikana tahaka izay nianina teo aloha intsony ny zava-misy eto Madagasikara ankehitriny no porofon'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina fa azo atao tsara ny manova ny fomba mampanao politika. Naseho ny kandida laharana 12 fa azo ny filoham-pirenena atao tsara ny tena manao lahara-pahamehana ny tombontsoam-bahoaka amin'ny fanajana ny lalàna sy ny asa ho an'ny firenena matoa andahatsoratra ny sampana fampalalam-baovao. Nanao toy vakana ny fiaraban'ny fianakaviam-be iray sampirenena sy firenena vahiny maro ny fihetsikefeny fahendrena sy fahasahiana naseho ny filoha Rajaonarimampianina tamin'ny fanajana izay voalaza ny lalam-pandrenona manan-kery ankehitriny.
Amaha-kandida azy dia nametra-pialana izy 10 andro mialohan'ny fifidianana. Namela malalaka ny fitsarana avy mba ny lalam-pandrenana iasa anao izay tiany atao ka nanaiky nampiditra ireo mpanohitra sy ireo olona nanenjika azy nandritra ny 4 taona mahery ao anaty gouvernemanta hikarakara fifidianana. Tsy mbola nisy tahaka izany teto amin'ny tantaran'i Madagasikara. Fidinana andalambe, fanonganam-panjakana, fangoronan-karena sy ampimamba miopapana, fanondranana ny harem-pirenena, fananan-karena tsy ara-drariny, famotsim-bola avolenta, ireo nampalaza ireo mpitondra ny fandimby-teto ka nampahatra hatrany amin'ny 2,700 ny vahoaka hatramin'ny taona 2024 ireny. Niporofoiny Flora Rajaonarimampianina kosa fa misy safidy tsara, hafa, azo atao fa tsy voatery ho laza ratsy tahaka izany. Rehefa mahazatra ny fialana eo amin'ny toeram-pahefana ampilaminana ny velany, eto amintsika kosa dia zava-baovao ny tahaka izany. Romo an-trano no hiafarany ny fitaom-piasan'ny filoham-pirenena tamin'ny tetezamita sy ny repoblika talohan'izay teto, toy ny fandosirana any ivelana, firehetana eraky ny tanàna, kitapom-bolam-panjakana nofoanana, adila politika tsy fankahitana izay nitarika hatramin'ny fanasaziana sy fitombon'ny fahantrana, firenena latsaka ankaterena sy ny maro hafa. Tamin'ny taona 2004 nijanona teo amin'ny fitondrany Ngaravalomanana nikarakara fifidianana izay nahan-kandida azy rahateo. Lany izy vahiny ny anjeriny ihany koa 2 taona taorian'izay. Revolisiona lehibe araka izany no nentin'ny Flora Rajaonarimampianina tamin'ny fanaovana politika teto Madagasikara. Niporofony aloha fa tsy voatery angoro-karena ny filoham-pirenena amperinasa. Niporofony ihany koa fa tsy voatery ho maty-pahefana ka novaova ny lalam-pandrenana arak'izay mampety azy ny filoham-pirenena amperinasa. Mbola niporofony ihany koa fa tsy voatery andika lalàna sy amela takaitra sy fahavoazana lalina eto amin'ny firenena ny filoham-pirenena amperinasa. Ny Flora Rajaonarimampianina irery ihany no namela ankalalàna ny mpifaninana ara-politika izay nanangana azy ho fahavalo, andray anjara amin'ny fifidianana, ho tafavery ny eto Madagasikara, hitabataba iresaka edy sy roa. Zava-baovao ny ainan'ny Madagasikara tao anatin'ny 4 taona mahery avokoa izany. Tsy resahany intsony ny politika ny fampandrosoana izay niverenana tany ifotony, niainga tamin'ny fametrahany ireo fototry ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny lafiny maro izay samy maika sy amehana avokoa tahaka ny angovo, ny fampianarana, ny fotodrafitrasa, ny lalana, ny fambolena sy ny sisa na dia nanembatsembana teny hatrany aza ireo mpanao politika izay zatra ny fomba amam-panao tao anatin'ny 50 taona mahery niverena ny fahaleovan-tena. Sofianatra izany ho an'ireo tanora, zandry, zanaka maniry sy mihevitra mba hitondra firenena any aoriana. Fa hotoyan'izay vaovao politika izay hatrany sy tantaratra ihany koa fa manohana hatrany any Madagasikara ny vondrona iraisam-pirenena. Voaporofy izany nandritry ny fandalovan'ireo solotena ny vondrona Europeana sy Afrikana ary ny solotena ny firenena mikambana nandalo teto amintsika farany teo. Izy ireo izay nankasitraka ny fihetsiky ny filoha Rajaonarimampianina tamin'ny fotoana ny itondrany sy ny fanajan'ny filoha ny lalam-panondrenana tamin'ny fametraha-pialany ny rarisoa ny adidy miandry ny filoha-mpanjakana Rivo Rakotovao ihany koa izy ireo fanadihadiana iarana amin'ny Miora Miarinjatovo sy Anja Rakotonoraina. Nanamafy omaly ny mpitondra teny misana ny raharaha ivelany eo anivon'ny vondrona Europeana fa hanohana hatrany ary anaramaso ny raharaham-pirenena malagasy izy ireo miaraka amin'ny vondrona Afrikana sy ny firaisambe ny vondrona iraisam-pirenena. Ny vondron'ny firenena Afrikana rahateo izay efa nandefa ny iraka manokana tamin'ny alalan'ny Ramtan Lamamra izy izay nilaza fa efa betsaka ny ezaka vitan'i Madagasikara nentina ny voahana ny krizy nanomboka ny taona 2023 ny siny ny fifidianana ny keniny rehetra. Fanampin'izay dia voalaza fa andefa iraka manokana anaramaso ny fifidianana izay ho avy ny vondrona Afrikana ho izy ireo hatrany. Nanentina ny olo-pirenena tsy akanavaka ihany koa ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ny andraisan'ny rehetra anjara amin'ny fifidianana izay efa voatondro ho tanterana ny 7 novambra ho avy izao. Niaraba ny filoha Rajaonarimampianina ihany koa ny iraka manokana avy amin'ny vondrona Afrikana tamin'ireo ezaka nataony nandritra izay fotoana ny itondrany izay. Noderain'ny vondrona iraisam-pirenena manokana ihany koa ny fanajany ny filoha Rajaonarimampianina ny lalam-panondrenana nandritra ny fametraha-pialany. Ny rarisoa ny filoha-mpanjakana Rivo Rakotovao no ny andraikitra iansoroany ihany koa ny vondrona iraisam-pirenena.
Manaprofo izy ireo fa mbola manohana trany ary eo akaiky ny Madagasikara amin'ireo lalana mbola hodiavy ny Madagasikara amin'ny resaka politika izy ireo ny fianakaviam-be iraisam-pirenena. Mariana moa fa tsy mbola fantatra kosa ny misolo toerana ny filohan'ny anteny Merandoholona. Nambaran'ireo mpahay-lalàna izay tafaresaka taminay fa tsy misy ny lalàna mifehy izany fa anjara ny filohan'ny anteny Merandoholona ihany no manendry olona hisolo toerana azy noho izy filoham-pirenena Vonjomaika. Izay tao anatin'ny dokam-barotra fohy isika hiverneto rehefa avy eo. Anohy ny fotoana isika trangam-piarahamonina maikila forehatra avokoa ny fiara sy ny moto teny amina fiantsonana iray teny Ambohipo. Ny alina teo no nisehon'ity tranga ity nambara fa noho ny fitaran'ny afo tamina trano ny rehetra teo akaiky no nitarika ilay firehetana be tsy nisy ny ainana fohy saingy antapitrisany kosa ny fahasimbany ny taitra ny vaovao Jery Edouard sy Zora Andreatsalama. Ny redareda ny afo io alio tokony ho tamin'ny misasakalina fiantsonana fiara sy moto ray eto anoloan'ny Bureau Fokotany no ny rehetra tampoka tsy hay nofezina ny afo no sady hainga ampirehitra ihany koa. Olo 20 minitra tsy voavitra tsony hoe aiza tsony ny avotana. Vetivety kely tena vetivety satria essence daholo zao ny eo moto zany essence daholo reo io essence io vao mahazo afo dia efa tsy hita zay anaovana azy. Eo amin'ny valerana 3,5 millions eo satria ilay izy jogy 50 kely ireny dia maraina mihitsy zany vao nahenao an'ilay izy satria andeha hiasa. Vokany fiara miisa 4 ary moto tsy latsaky ny 100 no Irakila forehitra antapitrisany fatiantoka. Trano ray tsy lavitra teo no nirehitra ka nihitatra tamin'ireo moto teo amin'ny manodidina araka ny fitantaran'ireo mpiambina. Isy trano hazo tetsy apita tetsy teo akaikin'le moto zany isy trano hazo dia ireo vady ireo niady dia mifandrindritra tany laboziny efa mirehatra ao an-trano dia mainy trano rehefa mainy trano dia mahazo an'le moto satria le moto mivodin'le trano mihitsy ny moto dia rehefa mahay ary le moto dia nanavitra olona tao ambony tao le gardien namako zany nanavitra olona tao zay nisy ankizy tao nisy zaza voateraka vao aingana nampidinina navotana tao fotsiny zany netana mahay rehefa tezy voatsy rambony tanana fotsiny zay voariritra fotsiny moto navotana dia moto enina teo angamba ny avitra teo. Mandidina ny 5,4 alina ariary isam-bolana ny ofan'ny parkina ety raha hoan'ny fiara. Ny fiambenana fiara tsy ho simba sy tsy ho very ihany anefa no hiantohana amin'izany. Efa fantatr'ireo ny arambona koa nefa fa tsy havita zavatra firy ireo trano fiantohana. Le tomobile moa zany efa ela be io zany tomobile voalohany indrindra io zany ty tomobile ty dia amin'le fihetsehampony manita hoe malahelo ihany moa ny tena fa zany hoe afaka ahoana moa zay ary moa zany hoe io loza aloha zany efa miseho sotran'Andriamanitra aloha mba tsisy ainana fohy aloha zany fa hoe mifananana no simba. Ny assurance aloha ny tokony mandohany voalohany satria reo moto rehetrarehetra reo kambana amin'ny assurance daholo reo nefany mora kely ny alany amin'izany tsisy assurance incendie ny ianareo izy dia inona moa ny azonao atao zany hoe zany perte totale aloha zany hatreto may aloha zany dia tsy ao angamba fa nieritra mety assurance angamba andreo nefa tsy haiko moa ny assurance na hiatoka na tsy hatoka satria raha tsika mahita koa ny assurance zany amin'izao marina tomobile mandoa assurance hoe le assurance ka ny tsika eto Madagasikara ohatra ny marisarisa zany no tena marina. Ireo mpamonjy vohina sy mpitandro filaminana no niezaka ny feny afo io alio efa nanao ny tatitra mifandray amin'izany kosa ny teo anivon'ny Fokotany. Tsy ny Fokotany aloha no andraikitra ny parking fa misy association no mpampana amin'ny parking dia koa ny fifandalinana samy mponina zany trano eo amin'ny trano hazo anankiroa zany may dia misy trano brika anankiray izay ny trano hazo marielo fa tsisy niraisina intsony tsisy niraisina atao amin'ilay trano hazo fa ny trano brika atao amin'ilay trano brika tsy mba 20 isan-jato.
marihana fa tsy fiantsonana sahan'ny fokontany ny eto an-toerana fa kosa finiavan'ny fikambanana manokana. Ny antso ireo malala-tanana mba hanampy azy ireo amin'ny voina mahazo azy ireo olona anjato ny simba hafananana. Fa hambola tranga iray niseho kosa hateny Ambondrona indray. Nisy nametraka cocktail molotov manoloana ny foiben'ny candidat Ramarson Arlette teny faravohitra ny sabotsy alina teo. Tsy nipoaka ilay cocktail molotov ka tsy nisy ny favoazana. Fantatra kosa fa efa misokatra ny fanadihadiana momba ity raharaha ity. Nahitana cocktail molotov iray manoloana ny QG-ny Arlette Ramarson teny faravohitra ny sabotsy foalahady teo. Tsy nisy ny ainana fohy tamin'izany ary tsy nisy ihany ny naratra na ny foto-drafitrasa simba. Raha ny fanazavana dia azo heverina ho misy ifandraisany amin'ny maha-kandida azy amin'ny faha-7 ny volana novambra izao zavanitranga izao. Taitra mafy zay ny hoe nisy an'izany teo, nisy cocktail molotov napetraka teo amin'ny varavarana amin'ny QG dia zay moa tsy manana kininina olazaina fa tsy hoe maniry zay ny ahafantarana hoe iza marina nanao an'io ary inona ny antony. Efa misokatra ny fanadihadiana momba ny raharaha ary andrasana ny mety hovalin'izany satria efa ampelatana ny mpitandro ny filaminana izy ity. Fa hanoizatsika amin'ny fotoana dia fantatra fa ivoaka ny alarobia izao etsy amin'ny plaza Ampefiloha ny horonan-tsary fanadihadiana iarahana amin'ny Papa François. Pape François, un homme de parole, horonan-tsary manamarika ny andavanandrom-piainana sy ny asa sahan'ny Papa Iray Masina. Tsy diso anjara tamin'izany Madagasikara satria ivoaka etsy amin'ny plaza Ampefiloha ny alarobia izao ny horonan-tsary. Ny taona 2012 no voafidy ho lehibe ny Eglizy Katolika ny Pape François. Tsy natokana ho an'ireo mpino katolika irery ihany anefa ny Papa Iray Masina fa ho an'ny olon-drehetra. Mba hizarana izany rahateo no antony iray namoahana ity horonan-tsary fanadihadiana nampitondraina ny lohateny hoe Pape François, un homme de parole ity na ny Papa Iray Masina ny tanany dia nomeny. Horonan-tsary ny araha ny mpanao-totosa tamin'ny Pape François mihitsy. Horonan-tsary fanadihadiana izay anisan'ny nataon'ny Wim Wenders moa zany izay mpanao-totosa alemana io lehilahy io ary anisan'ny efa nahazo Oscar maromaro, efa nahazo nomination maromaro ity réalisateur ity zany. Réalisateur zany no natsony Vatican raha marimarina kokoa hoe andao anao an'izay horonan-tsary fanadihadiana izay dia anisan'ny ohatrany hoe entina amintsika mihitsy ny fasafasa miaraka amin'ny Papa mihitsy angambany no azo ilazana ity horonan-tsary ity. Raha ilay horonan-tsary le Pape François, un homme de parole dia anisan'ny nahazo nomination anankiroa be izao ity horonan-tsary ity nandritra ny festival de Cannes izay natao tamin'ny voalondohan'ny volana may teo fahavalika hatramin'ny fahasivy-ambinifolo. Nahazo nomination izy tao anatin'ny l'œil d'or, izany hoe tao anatin'ny sokajy œil d'or nandritran'izay documentaire izay. Dia nahazo ihany koa nomination tao anatin'ny hoe séance spéciale i Wim Wenders, izany hoe ilay mpanao-totosa nandritran'ny festival de Cannes. Saber escuchar. Las diferencias nos dan miedo porque nos hacen crecer. Tsy ho diso anjara amin'izany isika eto Madagasikara noho ny fisian'ny canasety vidéo izay mpikarakara ny hetsika. Ny alarobia 12 septambra izao no alefa voalohany etsy amin'ny plaza Ampefiloha izany. Mamaly ny fanontaniana izay manahirana ny olombelona ny Pape François ao anatin'ny horonan-tsary. Misaotra nareo amin'ny plaza ny hoe efa nakana finiavana ampiseho an'ity film momba miaraka amin'ny Papa François ity satria zava-dehibe zany ary hitanay moa fa tena mifomadio hoe ampiseho zavatra soa momba ny Papa François dia mankatoavin'ny fiangonana ny hiara-miasa amin'ny fanatanterahana izany zay amin'ny alarobia ho avy izao. Ny hevitra sy ny afatry ny Papa François mihivon'ity horonan-tsary ity ka mampiseho ny asa fanavaozana nataon'ny Papa sy ny famaliny andreo fanontaniana ankapobeny apetraky ny vanim-potoana izay ilainantsika ankehitriny makasika ny fahafatesana, makasika ny famarinana ara-tsosialy, ny fifindrammonina, ny tontolo iainana, ny tsy fitovina amin'ny arena, ny materialisme toe-tsaina materialisme ary ny andraikitra sy ny anjara toerana ny fianakaviana. Amin'ny enora ariva amin'ny alarobia ho izao ny plaza dia efa misokatra. Amin'ny 7 ariva kosa no manomboka ny fandefasana ny horonan-tsary.
maharitra adindray sasany izany. Misy ireo karatra fanasana izay efa nalefa zany ho an'ny olona manakaja rehetra izay hoe tokony hanatrika amin'io fotoana io na izany zany ara dia misy ihany le izy tsy na hoe invitation zany fa anasana ny olona ihany koa zany io izay tena te hijery amin'ilay andro mahavao-première azy amin'io alarobia io roa alina ariary ny tapakila raha ohatra kosa ka vondrona ny olona zany hoe mety hoe mihoatra ny dimy zareo dia efa misy ny tapakila manokana izay jifaina amin'ny 5,000 ariary ny vidiny ao amin'ny plaza ao. Marina fa mbola alefa etsy amin'ny plaza ny sabotsy alahady ho avy izao io horonan-tsary Pape François un homme de parole io. Tanto da fare. Any ivelany kosa any Corée nankalaza ny fahafitopolo taona na Repoblika Etim-bahoaka Demokratika azy i Korea Avaratra omaly. Nanamarika ny matso lehibe tamin'ity taona ity ny tsy namoana sy ny tsy nampisehoana intsony ireo misila mahery vaika dia ny ICBM fihetsika izay isan'ny manamafy ny fahavononan'ny Korea Avaratra naraka ny fepetra napetraky Etats-Unis dia ny tsy ampiasan'ny Korea Avaratra intsony ireo fitaovam-piadiana nokleary mahery vaika. Feno fitopolo taona omaly 6 septambra ny fijoroan'ny Repoblikan'ny Korea Avaratra izay tarihin'i Kim Jong-un amin'izao fotoana. Mampiavaka hatrany Koreana tavaratra rehefa fetim-pirenena tahaka izao ny matso lehibe mirindra sy voakajy tanteraka. Fotoan-dehibe andrasan'ny rehetra ny fampisehoana ny tanjaki Pyongyang ihany koa anefa ny tahaka izao. Tamin'ity taona ity dia nanamarika ny fampisehoan'ireo fitaovam-piadiana nanantafika koreana ny tsy nahitana ireo misila lehibe manana bala mahery vaika afaka hamotika kontinanta iray manontolo dia ilay atao hoe misile balistique intercontinentaux na ny ICBM. Ny onona tamin'ny fampisehoan'ireo fitaovam-piadiana antanety sy an-dranomasina ary fiaramanidina mpiady ny tafika koreana tavaratra. Fihetsika izay heveriny maro fa manamafy ny finiavan'ny Kim Jong-un hanafoana ny fampiasana fitaovam-piadiana nokleary izay tena takian'i Donald Trump fatratra. Herintaona lasa tokoa izay Korea Avaratra no nanao ny andrana tamin'ireo fitaovam-piadiana nokleary ka nahazo ny fanameloana sisa azy tamin'ny vondrona iraisam-pirenena. Marobe ireo vahiny manakaja nasain'ny Pyongyang raha ho an'ny omaly saingy ny filohan'ny Mauritanie Mohamed Ould Abdelaziz ihany no namaly ny antso akoatra ny Chine izay nosoloan'ny mpikambana mahatry ny antoko komunista sonoteny. Mbola eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany bomba tsy latsaky ny impolo no nidaroan'ny Rosia sy Iran ny Idlib tanàna iray ao Syria naritra 7 ora izany ka maro ireo naratra ampolony kosa ireo namoniainy tanjona ny andravana ny vondrona mpanao asa fampiorona ao Idlib ahafahana mifehy ny faritra indray. Ny anatao anatin'ny fitentenana indray ireo mpolina tao Idlib tanàna ao Syria ny sabotsy alahady lasa teo. Voadariky Rosia sy Iran bomba tsy latsaky ny impolo mantsy ity faritra ity tamin'ireo andro ireo. Maro ireo naratra vokatr'izay ary ampolony ireo naratra mafy ka ankizina ankabiazany. Andravana ireo mpampiorohoro izay mialoka ao Idlib no anton'izao mba ahafahana mifehy ny faritra indray. Ahina ny isian'ny ramandrika ao Idlib raha tsy misy fandraisana andraikitra aingana mikasika izao hoy ny vondrona miaro ny zon'olombelona any an-toerana. Ity farany izay manameloka tanteraka ny nataony Rosia sy Iran hatr'izay. Raha tsy ahivina, nisy ny fihaonana teo amin'ny Turquie, Iran, Rosia ny zoma lasa teo. Votoatin'ny fihaonana tamin'izany raha tsy ahivina ny jerena vahaolana mba hampitsarina ny daroka bomba ny tanàna ao Idlib. Tsy nahomby anefa izany ka izao nitoy izao indray. Efa miezaka mitsoka ny faritra kosa ny mponina sasany amin'izao fotoana izao. Amin'ny valora izao isento anatin'ny dokam-barotra isika ary anaraka ireto sanam-pandarana ireto aoriana izany. Ny ambangovangony fiaonan'ny Bahreiny Madagasikara sy ny Leonen Teranga Senegalais no entiny andrelalaina andriamasy amintsika ao anatin'ny ID Sport amin'ity androany ity. Nanontaniana ireo olona ao anatin'ny UNO ny anaran'ilay napiditra baolina voalohany omaly tamin'ny Barea. Ao anatin'ny hafakely indray dia lalao iray anisan'ny mampiavaka ny Indonésianina na ny Pondraty Pinang no entina amintsika. Ireo rehetra ireo no entina aminao anatin'ny tapany faharoa iarahanao amin'ny Nigeria Edouard sy ny vahiny ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ao amin'ny manaraka indray.
We're living it up.